Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no azontsika mihaona toy izao fampizara any mofon'aina ary mihaino izany tenin'Andriamanitra izany koa mba ho hanim-panahy ho antsika. Ho aminareo anie ny fahasoavana, ny famindram-po, fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Talata, 21 Mey 2024, Ibanjina antsika ny lohevitra manao hoe Mampahery ny Fanahy Masina. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah manohana izay rehetra efa ho lavo, sy mampitraka izay rehetra mitanondrika. Jehovah dia akaikin'izay rehetra miantso azy, dia izay rehetra miantso azy marina tokoa. Anefa ny irin'izay matahotra azy izy, ary hainy ny fitarainany ka hamonjy azy. Miaro izay rehetra tia azy Jehovah. Amena. Sasao madio aho ho afak'heloka Ho mendrika ny lapana Ho mendrika, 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 mendrika Ho mendrika ny lapana Mpanota tsy mandà Kanefa ela mamela Mamela, mamela e mamela Ny heloko, ny heloko Jehovah ô Sambatra ny olona izay voavela heloka Tsy voasarona ny fahotany Izy no handova ny fiainana mandrakizay. Mamindra, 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 mamindra. Mamindra fo amiko Ianao, Jehovah ô, Jehovah ô. Mamindra, mamindra fo amiko, mamindra fo amiko, Jehovah ô. Fa be ny heloko. Sasao madio aho ho afa-keloka. Ho mendrika ny lapana, ho mendrika, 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 ho mendrika ny lapana. Andeha hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mpamindra fo Ianao ary tsy misy tahaka Anao. Mahatsiaro sy mitsinjo anay Ianao. Misaotra Anao izay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay fa afaka mivelona amin'ny finoana Anao ary mijoro ho vavolombelonao ny amin'izany. Midera sy mankalaza ary mivonazona Arinao Masina izay Tompo ô, ary mahatsiaro ny tenanay koa manoloana ny fahamasinanao. Be ny fahadisoanay koa mifona Aminao izahay. Mamelà ny helokay mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô, Midira anatinay Ray hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonaina izahay. Ka mitenena Jehovah o, fa vonon-tena Anao izahay. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay anaovanay vavakay. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana dia hitanao amin'ny bokin'ny Mpitsara. Mpitsara toko fahatelo, ny andininy fahafito ka hatramin'ny faha-11. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary nanao izay ratsy eo imason'i Jehovah ny zanak'Israely ka nanadino an'i Jehovah Andriamaniny ary nanompo ireo Bala sy Aseraha. Dia nirehitra tamin'ny Israely ny fahatezeran'i Jehovah ka nivarotra azy ao an-tanin'i Kosan-risataima, mpanjakan'i Mezopotamia, izy. Dia nanompo an'i Kosan-risataima valo taona ny zanak'Israely. Dia nitaraina tamin'i Jehovah ny zanak'Israely, ary Jehovah nanangana mpamonjy ho an'ny zanak'Israely, izay namonjy azy, dia Otniela, zanakalahin'i Kenaza, zandrin'i Kaleba. Ary ny fanahin'i Jehovah no tao aminy, dia nitsara ny Israely izy sady nivoaka hiady. Ary i Kosan-risantaima, mpanjakan'i Mezopotamia, dia natolotr'i Jehovah teo an-tanany, ary nahery ny tanany ka namela an'i Kosan-risantaima. Dia nandry ny tany 40 taona, ary maty Otniela, zanak'i Kenaza. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadana avy amin'i Jesoa Kristy ilay nandresy ny zavatra rehetra, nandresy izao tontolo izao. Mofon'aina vakina tamintsika teo ry havana, Mpitsara toko fahatelo, andininy fahafito ka hatramin'ny 11, dia milaza ny amin'ny Fanahy Masina hery ho an'ny tompon'andraikitra. Rehefa nandika ny didin'Andriamanitra ny zanak'Israely ka nanompo andriamani-kafa, dia niaina tao anatin'ny fahoriana, tany amin'ny fahababoana. Nitaraina sy nitady vonjy tamin'Andriamanitra izy ireo. Ka dia izao, naneho ny famindram-pony Andriamanitra. Maneho famindram-pony Andriamanitra. Noho ny fahotana lalana nataon'ny zanak'Israely ry havana, dia niala tamin'Andriamanitra izy ireo ka nanompo sampy. Tezitra tamin'izy ireo Andriamanitra ka navelan'Andriamanitra hampahorian'ny Kosan-dRisantaima, faharatsiany, fahotana mihoa-papana izy ireo. Rehefa nitaraina tamin'Andriamanitra kosa anefa izy, dia indro maneho ny famindram-pony Andriamanitra. Ny fanendrena an'i Otniela, ilay lehilahy manana ny fanahin'Andriamanitra, no nanehoany fa mamindra fo indray izy, ka mamerina ny fifandraisany amin'ny olona efa nivadika taminy. Ny famindram-pon'Andriamanitra, ry havana, no nanomezany antsika ny Fanahy Masina, koa mahaiza mandray izany fitiavana izany. Fa izao koa, Ny Fanahy Masina ero amin'ny tompon'andraikitra izao, mamonjy ny olony Andriamanitra. Mamonjy ny olona Andriamanitra. Otniela no nitenen'Andriamanitra hitondra ny fanafahana sy ny famonjena ny zanak'Israely amin'ny fatoran'ny faharatsiana sy ny fampahorian'ny fahavalo, ka hamerina ny fireneny ho amin'ny fiadanana ao amin'Andriamanitra indray. Lehilahy tena miavaka i Otniela fa manana ny fahaiza-manao amin'ny fitarihana ny tafika. Kanefa, mba hahatanteraka ny famonjena feno, dia omen'Andriamanitra azy ny fanahiny. Fanan'Andriamanitra no hery mampijoro azy ka nandreseny ny fahavalo sy nitondra fahafahana ho famonjena ny olona, ary indrindra fiverenana amin'ny fanompoana an'Andriamanitra indray. Diniho izany ry havana, dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay nanehoan'Andriamanitra fa mpamindra fo Izy sady mamonjy ny olona. Vavaka aminao izay amin'ny asa nomenao anay hivelomanay. Amelomanay ny ankohonana nomenao. Omeonay ny fanahinao hitoetra aty anatinay, hitoetra amin'ny tokantranonay ka hampahery anay amin'izay atao. Tompo ô, ameo asa ireo mitady izany. Tompo ô, mivavaka aminao izay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsory ny tananao hanendry ny rofy sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana. Atanjaho ireo azon'ny manjo. Ampio ireo marefo zokiolona sy sahirana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay ka ampaherezinao anay amin'izay ataonay sy ny fikasana tsara rehetra. Tahio ny fianarana, fitaizana ataonay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay. Eny avoty amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Izay anaovanay izany vavaka izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. I Jesoa Kristy Tompontsika sy Andriamanitra Raintsika, Izay efa tia antsika ka ame antsika fampionona mandrakizay sy fanantenana tsara amin'ny fahasoavana no hampionona ny fonareo anie sy hampahery anareo amin'ny asa sy ny teny tsara rehetra hatramin'izao ndraika ho mandrakizay mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.